Fanatanteraka ka fisiana eto Madagasikara manomboka rampitson ny komisera ny vondrona europeana Andriamatoa Andris Pilbags marika moa izany fa efa niverina amin'ny laon'ny tanteraka ny fiaraha-miasa eo amin'ny Madagasikara sy ny vondrona europeana. Ho fanamafisana ny famerenana amin'ny fiaraha-miasa eo amin'ny Madagasikara sy ny vondrona eropeana dia ho avy eto Madagasikara manomboka rahampitso hatramin'ny 350 jona ho avy izao Andriamatoa Andris Pilbags, komisera eropeana misana amin'ny fampandrosoana ka hifantoka amin'ny fanampian'ny vondrona eropeana ho amin'ny Madagasikara mandritra ny taona 1940 ka hatramin'ny taona 2020 ny fitsidihany. Toy ny fanapa-kevitry ny vondrona eropeana ny 50 meteo izao dian'ny komisera ny vondrona eropeana izao taorian'ny fiverenan'ny Madagasikara ao anatin'ny rafitra manaraka ny lalam-panorenany. Amin'izao dian'ny eto Madagasikara izao dia hitokana ny asa vita tamin'ny fanamboaran-dalana ao Morondava amin'ny filoha Rajaonarimampianina sy ny komisera Andris Pilbags. Ao Morondava ihany dia hitsidika ny tompom-pahasalamana ny foibem-pampianarana ary toha-drano izy ireo asa ireo izay efa tsy ny vondrona eropeana vola. Ao ihany koa ny fitsidihana ny tetikasa fanomezan-tsakafo ny zaza enim-bolana hatramin'ny 2 taona. Ankoatra izay dia hiaona amin'ny praiministra Colo Roger sy ministra maromaro ary ny solotena amin'ny fiarahamonim-pirenena ary ny mpandraharaha ara-toekarena ihany koa Andriamatoa Andris Pilbags amin'izao fivaniana ny eto Madagasikara izao.